Araka ny angom-baovao izay voaray mahakasika ny halatra varira dia nahazo iraka manokana avy amin'ny filoham-pirenena izahay amin'ny maha mpiambina manokana azy dia nandeha nidina tany amin'ny nidina ifotony tany amin'ny distrikan'Ihosy sy distrikan'i Betroka nanao ny fanadihadiana. Rehefa tonga tany an-toerana izahay dia nanantona ireo mpitandro filaminana namana, ny tafika, ny zandary ary ny polisy izay tarihan'ny chef district sy ny procureur any an-toerana. Rehefa nandeha ny fanadihadiana dia tratra ireo olona nanao ny fangalarana varira sy namono ny rain'ilay zaza variana tany amin'ny faritra izay nakan'ny zareo azy. Ary tratra ihany koa ireo andian'olona izay nikasa hanao fivarotana an'io zaza varira io. Amin'izao fotoana izao dia mbola mitohy ny fanadihadiana satria araka ny angom-baovao dia mbola misy olona mitana varira anankiroa izay mbola anaovana famotorana araka ny baiko manaraka. Noho izany dia noentina niakatra eto Antananarivo ireo 15 lahy tratra mahakasika ity afera varira ity ary ho atao fanadihadiana ary mbola mitohy ny famotorana. Ao. Fiavy ty tena nama i chef de fa par téléphone avao ty ahazoako azy. Nareo, ia moa ty anaran'ny gendarme? Donné. Donné? Donné zay Eh, tena. de ino zany ty raha rehafinareo par téléphone? Tourneko tamy Donné raho zany Bekily moa raho. Ah. Ty vato tena asako. Tezerana mikasa ty vato. Ty misy fotoagna raho nanao mena-bato. Izy zany zaho raiky managny lalagna ambony amizay amy raha tadiaviko zay. Nisy fotoagna amizay raho tamy desambra igny nisy madamako capitaine de police zay, Solofenitra zay ty agnarany, naritevagna amy polisy reo. Inspecteur de police? Ia zay? Miasa e? Rasolonantenana Solofenitra ty agnarany. Miasa e? Miasa Antananarivo reko voasa. Inspecteur de police io? Eh, hazavao amizay an. De dofotry reo tamy satria nisoloky ireo raho very vola. Nisoloky le polisy? Eh, nanao managny vazaha zay reky nandeha ta Betroky de very vola amizay raho teo. Lava be ny tantara fa hazavao io amizay ty ifandraisan'ny tantara areo miaraka amle gendarme io amle affaire varira teo. Gendarme io amizay na ty tarehy tsy hitako, tsy fantako fa agnarany zany ro haiko sady numéro téléphone ro amako. Ah oui. De i fiavy ro nahazoko numéro hoe mifankalala ireo fa mpiara-miasa. Hazavao le fomba fifandraisanareo le mahakasika le varira, misy iny de misy iny de misy iny. Tena tsy niaraky tamin'io agny zany raho fa zaho nijano tany Abinda avao rô. Marina ve zay? Eh, hazavao, hazavao ny tena io. Teny efa miteny aminao hoe hazavao ny marina ny fifandraisanareo amin'ny chef donné mikasika le resaky varira. Chef donné ianao tsy mandà fa magneky fa hoe hainao izy. Da avy eo koa anao mbô milaza koa hoe tsy mahafantatsa ny chef donné. Zany ve da ho marina? Nefa chef donné ny nifankafantarana, nahafantarako anareo roy dia hainao baka amin'ny alalan'ny chef donné satria ianao iraky ny chef donné. Anao nangala anay ta Betroka tagny. Ninday anay nandefa anay Ambae tagny. Jusque nandesan'ny chef donné anay ta Tafaamata indesiny agny amin'ny esany agny. Eto koa anao milaza fa hoe tsy mahay ny chef donné. Efa tsisy mahafaky antsika io fa dia efa ny marina no teneno. Valio teny hoe ino ny fifandraisanareo amin'ny chef donné mikasika ny varira hoy izy. Chef donné niantso anahy hoe fiavy efa mifankazatsy zahay le marigny vao eto fiavy zao. Tsy haiko arô fa raiky miresaka azy fa masoko mbo tsy nahita zay antegna zao fa raiky maty tsy ty reha nihaogna amako ta Betroka teo. Le zay avy. Tantarao azakay eo ny vahiny. Le nangalaky fiavy ta Betroka zahay fa fiavy ro nivatagna amy ndaty fata managnova Le zao. fifandraisanareo le mahakasika an'le varira hoe manao akory, ino zany ty anjara asa eto anaty ray hazavao etoa raha zay hoe. Ty anjara asako amy domaine ry raha intervention. Hanao intervention avao hoe. Intervention amy resaky ino? Amy fifandraisa iareo. Amy fifandraisa amy resaky ino, afera ino? Amy afera varira zay. Fanao intervention? Irakiraka e. Irakiraka avao. Fa ndra ty masoko tsy raho matahotsy hoe nao raho dofotsy zay raha zay, reraky ty fiaignako le nanao tao fahatany amizay moa satria na ty vady aman-janako tsy velo noho ze fitaky nahazo ahy araka tantarako boaka am-boalohany teo Fe zay. Anaovan-teny fohy zany ty fifandraisanareo inareo telo hinanekeo miaraka amin'ny chef donné de mahakasika affaire varira io. Eva. Tsotra zay teny zay, valio anaty rano chef donné de enao de iaho mifankafantaratsika. Ie aravako zay izy. Sarotsy moa ty handainga. Fa donné io ndre ty alohako ty ndre ty misy teny aty aza tsy fantako. Fa téléphone ty fantako ary numéro. Fe noho alala feo zany le Hatonga i fiavy zay fa fantako io heteo entagny zay fa raho mila azy eka hoa so. Entagny ino entagny? Varira i fiavy. Ia moa i donné io moa zany ino ino mpiasa? Gendarme re hoa so. Miasa eo. Natsoviko re miasa ta Tamanombo zao tamy fotoagny fanoa iareo rano. Ao akory re. Misy lenga zany resaky ny Sandiahy satria Le lenga aminazy zao ny hoe milaza izy fa tsy mahalala ny chef donné. Nefa izy no nahafantarako ny chef donné. Zahay roa nifankalala voalohany de izy amin'izay ampitadiaviny chef donné an'io varira io vao nifankahita agnamiko. Zay izy zany nahafantarana ahy da izy zany niraky chef donné satria chef donné zany miasa da izy aby no nandefa anay any Ambahiata tsy zalahy amin'ny lalana zalahy ty. Akory zao. Rehefa avy niala baka Ambahiata zahay zay vao niresy chef donné amizay satria efa Marina sa diso raha zay? Dia niala amizay izy. Hein? Ty nandehanay reo Ambahiata ndra ty patrouille fiavy ty nandehanay reo. I Osman zany nanontaniako voalohany, fantatr'i Osman ve ny mahakasika ny momba an'ilay varira ray taona sy tapany Zay hoe nandefasanareo video tany amle le hoe le olona naika amidy io, le nitadiavanareo mpividy. Fantako, fantako ny fisian'io satria misy bandy managnara samby ahy, namako izy io, Tandroy. Aiza le samby ahy mipetraka? Any Bindao izy amizao, fa lakaky ny fankahitana ahy tamy resaky safira. De io samby ahy io zany, io mana relation tamin'ny chef Dieudonné io. Le chef Dieudonné miasa aiza? Miasa a Manombo izy amizao amin'ny toera atao Atoivamena io. Chef inona izy io, chef amin'inona? Chef gendarme io. Gendarme? Ie. De rehefa avy eo amizay zany samby ahy io niresaka eny amiko hoe misy gendarme zay hoy izy namako hoy izy chef Donné zay hoy izy mitady varira fa manana patron. Hay akory aloha ataoko anazy amizay, tena marina zany rahalahy hoy izy. Tsy io izy numéro ny hoy izy mba sary antsoy. De antsoinay ndray ny chef donné amizay. Satria chef iano samby ahy io zany nampitambatsy anay roa zany de nantsoiko izy de niresaka tsara zany chef donné. Zao hoy izy mahita patron hoy izy mpagnenta hoy izy ny problème fa patron hoy izy tsy problemako. Otrino hoy ny prix? 400 hoy izy. De zao moa marina. 400 io zany otrino le 400? 400 io zany 2 milliards zay. 2 milliards? 2 milliards, zay zany tokony azy. Tra soa fa mahazahatany any Betroka anakay aho ataoko anazy zaho mana nama ambanivohitsy. De niresako ma zao amty bandy managnara Retiazy ty. Retiazy io mipetraka ao Betroka? Retiazy io zany ambanivohitsin'i Betroka io. Izy zany miasoaso fa hoe fandala izy hoy izy handeha Betroka io miaso teo. De niresaky am Retiazy amizay aho. Misy zay zoky be hoy izy. Draso fa hitadiavana ahy nareo. Tena marina, tena marina io ataoko azy amizay. De lasa amizay Retiazy namory. Zany hoe ianao zany ninday le hafatrin'le gendarme niteny tam Retiazy otrany hoe mitady varira. Mitady varira. De avy eo amizay Retiazy nitady elema amizay Retiazy. De nandalo taminahy amizay niaso ahy amizay. Hoe akory izay zoky be patron fa Iahay ny mahita ny asan'ny chef donné amizay ah. Alefaso izy fa ny eta fotsiny izy problème asika hoy izy. De nataondreo amizay le mission. Taiza zany nangalan-dry zareo an'io zaza io? Andriry firesafandreo anazy fa toera io tsy haiko. Andriry agny hoy izy. De ty bandy miafara 78 farany ao zao, io zany amy fanolorandreo anakahy an'eta io satria zaray valolahy reo. Raha vao niazondreo eta io De natolotr'indreo anakahy atsimon'i Betroky. Raha vao atsimon'i Betroky amizay zany nanoloran'indreo anakahy an'eta io, zahay efa samy société raiky aby zany amin'ny ahay amin'ny Radoko amin'ny Roa Ambany. Andro alina io sa atoandro nanolorana io? Hariva. Hariva. Tamin'ny tokony tamin'ny oviana, volana inona izy io? Tokotokony ho eo amin'ny voalohan'ny volana mey angamba izy zay. Volana mey? Eh eh. De le bandy valolahy nangalatra an'ireo zany mety ho fantanao daholo ny anarany? Ny efa sy vao fantako amin'io Retiazy da Retozy de i Bara de ty rahalahiko ty. Iza le rahalahinao? Ataondreo grand avao moa gn'agnarany zany fa le tena agnaran'ny raha fa io zany tonga de ho avy eo fa izy voalohany ho avy eo. Grand avao zany fahalalako azy zay. Manodidina an'i Betroka eo reo mipetraka? Eh, Andrery agny misy an'i zalahy ty fa i fa ho avy Betroka eo fa ny sasany io andrefan'i Betroka ety atsimon'i Jangany fa ireo fa mandeha andala andala Betroka amizao. Eh, ka raha vao niazo amizay eta io zany nalaiko tasimon'ny tanà eo, iahay amy rangahy io Dolojez io, io ahay nangalaky an'io tegna tasimon'ny tanà igny, nampidirinay an-tragno amy radoko ao, ao zahay aby aby loam-bary aby zany mbô tsy ao mera amin'io, de feno ny herignandro. De izany hoe nampidirina hatrany Radoko i raha Radoko io. Atao Betroka. Eh, atao Betroka. Eh, de nampidirina datineza tao zany agnatin'ny herignandro. De nasoy zany chef donné, andraso izy vao miamy patron sika, miamy patron sika. Feno ny herignandro, natao sy zahay. Hoe aleo raha ty tonton Lohambary alanareo, alasika tato, de aleo tazony ambadika agny mandra-pahavin'ny patron io. De tsy nahanay koa herignandro koa raha eo koa zany akodahoda tany agny koa andrefan'i Betroky agny. De zaho moa zany gn'asako mpagnatitra sakafo de rety azy mbo miaraka de nangalaky azy io zany mbo nitazo anazy tamin'io koa refa tsy nahazo ambanivohitsy agny raha io satria gn'agny koa tsy hainay fa reo mahalala azy. De nagnatitra sakafo au moto avao zany gn'asako de mody Betroky magnatitra sakafo da mody Betroky. Raha tsy mbe ho niavy amizay zany gny patron-n'ny chef donné ka agnontany chef donné amizay fa lavitry be gn'agny tsy ho avy agny i patron. Aleo anareo mandehana aty à Bamata. De ndao ary ho ataoko amizay da fomba akory ho aho gny handehananay Mpamata. Zao hoy izy misena anareo hoy izy à Beraketa. Ataon'ny chef donné zany. De alohan'igny amizay zany tsy samby ahy ty amizay nahita patron koa agny Ambahitara. De nangalaky anay eo amizay zany ny asan'ny chef donné amizay hoe io ny i samby ahy mahita patron ary iza koa eka hoy fa niantso anakahy izy mandiana heky nareo hoy izy ho agny sy rex agny hoy izy da mandiana agnamiko aty nareo fa andefasako frais andefasako carburant miaraky location ny moto de nalain'i samby ahy ty aho miaraky amy sambolongo ty sambolongo koa zany ambanivohitsin'i Bekily koa io. Io amba Bekily ndray sambolongo. Eh fa i samby ahy ty bevao koa nahalala an'io koa nalandreo amizay aho a Betroka io de niala amizay zahay telo bakeo Retiazy Voyaho, zay zany moto raiky. I Sambolongo, i Sambiahy, Sambolongo mitady mibaby an'le raha zany da reo lahy moto raiky de ahay magnaraky afara. Lasa zahay da avy da namata hagnano Hary nareo amin'io? Hariva zahay amin'io. De nandalo an'i Abinda igny zany da I ahay simisimin'i Nabinda ahay nandeha amin'ny lalam-bahita zay. Da tody am-bahita agny ahay hariva raiky koa. Da agnaty am-bahita ao zahay agnatin'ny efatr'andro tsy hita avao patron io. Efatr'andro ahay tsy hita avao patron. Farany niantso amizay chef du donné hoe aleo anareo mialà tao fa aleo i sécurité hoy izy agnamiko aty ianareo. Aty isika vao mitady patron. Amin'aza manombo agny. Amin'ny aza manombo agny. Sady misy élément koa ato hoy izy, élément-ko mba hampitezako anareo agn'ala agny. Ndao rô hoy izy amizay. De lasa amizay nandefasany vola amizay ahay, de miaraky moto da sinenay amizay ahay ampamata eo. Da izy amizay misy PR magneo zany da io moa samby Gendarme aby gn'amin'io, de tsy raha nagnino zahay de lasa ahay, hariva ahay amin'io. Miaraka aminareo foana le zaza amin'io? Miaraka aminay avao zany le zaza Andro atoandro? Andro hariva hoe, hariva avao. Miaraka aminay avao zany le zaza. De lasa ahay nandeha fa magnano Manombo. A Manombo agny amizay ahay da nandalo amin'ny atsimon'ny Toevamena io. De nateriny zahay amin'ny ala misy an'i zalahy Elemany zay. Naterin'le sefo. Naterin'ny sefo. Amin'ny ala misy an'i misy an'i tanà misy an'i rahalahiny io. Malaky sarako ray ahay baka Betroka ahay avy a Managnovy. Malaky sarako baka Betroka ahay avy a Managnovy satria misy naman'ny sefo avao koa zany managnara lahindala zay. De lahindala eo amizay zany miteny amy mera toy. Lahindala avao zany miteny amy mera toy hoe misy an'izao sahala amizao gn'aroy atsika ho any. Tena marina zao sagnataon'i mera ee. De mitsena amizay ma mera da iahay aby amizay mihaino ry mera aby amizay miaraka baka ee. Ianao zany io mera io. Ee. Fa ny tena anaranao iza? Zaho moa zany vao eto aho vao mahalala ny mera koa kay tsy tena mera zany. Manota Jean Pierre? Maliota. Maleota, Maliota Jean Pierre ah. Iahay ry mera amizay zany nanomboko teo amizay miaraka iahay jusque amy tantaraiko zay. De jusque manombo agny miaraka amy sefo. Natory hariva raiky avao sefo igny aminay agnaty ala agny. Da nandeha izy hoe misy diako izy Andalantanosy. Andalantanosy moa iny. Dia nampagnatsy moto raiky amizay izy amin'ny faharoen'ny moto nindesinay nampagnatsy ny sambolongo teny. Nandeha Andalantanosy ireo. Ireo Andalantanosy agny amizay tapa-bola ny ahay tagnala agny avao miaraky le olo agna rahan'io. Mbô tsisy patron avao. Dia avy amizay ny opération. Hisy opération izy ho avy aty. Zao dia zao anareo izy tonga dia mialà. Ary tsy mandalo amin'ity nareo izy fa mandehana tomboky. Dia nampandehanin'ny tomboky zahay. Dia namaky haky avao zany ahay nampandehanin'ny tomboky, mpila nahazo tanà zahay da Beraketa. Zaho moa no vao nidia ao tamin'izany. Ry mera zany nanday an'i eta io jusque ambanivohitsin'i Soanala. Da zaho zany nisy olo raiky nitovy zanak'ahy amy dia tomboky, dia nitsena tôbily amy lala atao à Bevoay zay. Miala ny Ampamata. Hitako be voay. Ie da. Ny moto-ko amizay zany tavela any ka ah hoy izy fa angao any moto-nao fa zaho hoy izy ny responsable ny moto fa magnaraha ny raha io anao fa maro hoy gendarmerie reo fa mbo alainareo avao le moto. Fa tafara be aty izy fa misy ray vola zany zahay aty koa zany nevianay managnovy vo nandeha amizay zany satria efa nasiaky le tompony moto nofagna. Satria ry dokotera miaraka amin-dry Lomba reo zany nagnofa le Le moto. Le ny eny le moto nindesinay baka Betroka etoy. Fa resaka carburant fosiny zany natoan'ny chef vo moto vo moto raiky igny. Nasiaky amizay zany tompony le moto tatoy zany de voatery amizay loham-bary miaraky amy maire nangalaky le moto tamy chef ny tagny. Nifankahita tamy chef de natolotry Le zaza mbola eo amin'io? Mbola eo zaza eo amin'io mbola velo le zaza. Zay fotoa zay zany fa mandeha eo eo amin'ny roa vola mahery zany fotoa zay. Jusqu'à volana jolay zao satria zao ny opération vao tonga tany. Satria zany raha nifatezan'ny zaza igny zany tamy lahady herin'ny lahady teo. Herin'ny lahady teo sa herin'ny lahady ho avy? Herin'ny herin'ny lahady Herin'ny lahady teo ozy nahafeno 15 andro, tapa-bolana zany. Herinandro za zao narary tao. De miresaka am plateau koa aby miresaka am lamba. Taiza le nitazomanareo anazy zany refa nareo nitsoaka opération iny? Raha fa ihay nitsoaka opération zany tam tanàn zalahy reto misy atsimon'i Soanala zany nitazonanay azy. Aiza anaran-tanà io mera? Aman raha Antanambao. Antanambao? Atsimon'i Soanala io? Tsy natao agnaty tanà. Fa Ambohitsy agny avao zany. Ambohitsy agny. Satria Lahindala io zany tompon-tanàna io, Lahindala naman'i sefo io. De lasa amizay zany Lahindala amizay zany. Miaraky anakahy amizay zany, miaraky amy mera amizay zany, bakeo amizay amy farany fa satria raha igny fa nielaela koa zany fa misy herignandro koa ta Tanambao teo, de nafindranay Managnovy amizay. Vao Ambohisy avao koa zany io, Ambohisy atsignanany Managnovy io avao koa zany nisy azy. Egny zany namparary anle zaza zany, tsy nahazaka nisy zany, zay zany fieritreretako azy satria hevo zany ny tena fahafantaranay azy io. Tsisy tragno egny. Tsisy tragno egny. Fa izy fa maty amizay zany, raha narary amizay zany ny raha igny, De maty sita amizay moa hamboarana azy. Niasa loam-bary amizay ny aho. Maty anie Ratoy satria efa misy herinandro namparary an'ireo de samby nampandre andreo aby za hoe na Radoko koa nahalala an'izay. De inona no tenenin'i Radoko nagnome fanafody sa manao akory? Radoko nagnome fanafody aby izy tamin'izay fa tsy mifanentana amin'igny raha igny ny tsy fahasalamany satria hevigny raha igny zany tokony olo Olo mahay hevo. Tokony olo mahay hevo zany raha igny fa raha nisy olo nahay hevo izy tsy maty. De niteny amindreo hoe maty ity raha ty zalahy ka ino ny hevitsy. Da eo ahay Nefa izy mihinan-kany tsara ihany. Tena salama da io da tena mihinan-kany ary tena mihinan-kany io raha io sady botabota mihitsy ny ny nitezanainy eo amin'ny hany amerako azy satria mera mihitsy moa tena mpitaizana azy amin'io ao. Fa ny hany aterinay azy ao da lasa nibotabota agny gn'ain'igny zaza igny zany raha fa izy zany nanomboky nampitahagny azy zany eo amin'ny volan-draiky avao satria mitovy amin'ny zaza lahy nono raha nono. Fa raha fa izy ray volana egny aroe amin'izay izy tsy raha mitomagny amin'izay fa raha fa izy te hihina avao zany vao mampitomagny anazy. Da miara-matory amin'ny tegna zany da tena Tsy tena mahalany hany zany, misy telo isan'andro efa se isan'andro zany izy mihinan-kany. Raha ny maty amizay zany izy, ino ny hevitry zalahy, isika tsy mahay mangala ny raha toy. De nisy amizay ma olo niresahan'ny mera, niaso an'i mera fa mbo mbo mahafantatsy an'i mbo tsy mahafantatsy an'i Enta igny hoe maty. De olo ay ma igny mera? De samby ahy zany niaso olo de niaso anao amizay. De hoe nagnome information hoe alaonareo sahala amizao sahala amizao izy. Ka nisy zalahy koa zany zay tenenin'ny loham-bary teo koa zalahy lakaky ao koa io. Hoe ty re no misy entanay ty ataoko azy amizay ka Amin'ny fomba akory moa ny fomba famboaran'ny vrai io? Afaky mandeha atoy ianao aho fa anao manao hoe mahay manao manao bily zao ataoko azy amizay. Zao tsy afaky agny aho hoy izy fa zao no ataovinareo azy hoy izy alaonareo hoy izy. Tandremonareo hoy izy tsy ho tapaka hoy izy filifily amin'ny raha ao zay hoy izy. Dia da alaonareo hoy izy raha vao afakinareo izy hoy izy dia fonosinareo sachet mainty. Raha fa vitanareo sachet mainty amin'izay izy hoy izy dia mangalà charbon nareo. Ataonareo poudre hoy izy le charbon. Dia asianareo charbon ambanin'le kapoaka hoy izy dia apetrahonareo izy hoy izy dia asio charbon koa ambony ato. Dia fonosy sachet koa hoy izy. Tsy atambatsy hoy izy fa atokotokany. Tsara ianao tsy mahasaky an'izay. Akory moa hatao sokajy moa ataon'i Mera miaraka amin'ity rangahy raiky lahindaly atoy. Fa endrahantsika io mba hazahoantsika vola. Teny moa aloha ambary hoe aleo zahay tonga de amboarinareo zany raha io izy. Aleo hoe tonga de demontevinareo zany no ataon'ny loam-bary amizay fa akory moa hatao anazy mba hanagnasika anazy sao de mba mazary voly amizay. De niteny amizay reo hoe afaky 15 andro. Afaky 15 andro amizay zany niakaran'ny mera negnatoy io. Ka raha nisy amizay koa zany olo bo amy samby ahy io avao koa zany, olo Antananarivo agny mifankazatsy amy mera, mifankazatsy amy samby ahy de nampitany aminao koa le resaky da anao naharezanay avy miaraky amy loam-bary io. Zay zany nahatonga ny loham-bary niakasy agny. De iza zany no tena ohatran'ny hoe naheno aho hoe misy video aminareo an, natao famaky mihitsy ny amin'ny lohan'le zaza eo, iza le nanisy famaky an'iny zany? I raha ty Rabe Sambiahy ty, i ano i Lahindala. Le Lahindala io? Lahindala io, fa Lahindala io zany vao vita demoter-ny igny raha igny zany, de nandeha tanàny agny izy, a Tanambao satria tanà raiky amiko io, da nandeha izy nandeha ambanivohitsin'i Antsirabe hoe mahare telefôny aminareo avao hoy fa tsy raha misy raha iraka androvy koa moa ty hoy izy, fa raha miampy fotoa avao hoy da mahare telefôny, ay ma le nandehanany andrefan'Antsirabe? Zaho izy hamonjy vato andrefan'Antsirabe fa misy tsy maintsy misy deba avao re hitako agny. Hamonjy vato Any Bity? Any Bity? Magnano eo ty lalagna mandeha mba Mandrovoazo ty moa misy vato nalazalaza. Betafo, Amorafeno, Mety faritsy Betafo. Anjomandra Martina, Mandoto. A Mandoto. Eh, Mandoto zay, zay teneniko te, zay le teneniny zay. De a Mandoto aho Mandoto amizay. Sao de mahita patron avao sady hiasa vato de miantso anareo. De. De ohatrohatran'izay eo Rehefa zany. vao iza zany nanapaka an'le nanala an'le mason'le Lahin-dala misy zaza? ny tena nitiako an'igny raha igny. Nanala an'le masony? Fa tsy. Mera nangala ny mera. Mera zany gny na Zaho zany nangala anazy. Ty avao manao io. Fa i raha mamatsiky famaky de sokirina aminareo de satria Iza le maka le video? Zaho maka video. Satria miteny zany olo niantso an'itoy te hoe ambenagny ny fily tsy ho tsy ho tampaky zao le olo baka aty. Eka. Eh, de nafa afa-tsy nilay famaky raha io de ao izy fa zaho mpamatsiky de sokiro avao hety io, de ataoko eo hety moramora raha io de niakatsy bakao de paliako fily zao tsy hitako fa ze hitako avao mety toy raha fily zao de fa namboary amin'igny avao amizay. Ie, de tamin'ny le video mbola iza naka an'le video tamin'izy mbola velona iny? Zaho naka ny video. Ianao naka an'iny? Taiza le toerana? Le toerana nanaovanay azy? Tamin'le video voalohany. Sy amy tragno moa sika io, amy tragno misy. Voatia nanina zany? Tamin'izy mbola Ivelogno, velona. Eh. iveltra. Eh. Izy velona amin'ny hoe nakana Mbola sary misy video le izy Eh, velona iny. sika Ambosirika igny. Satria manko Eo nangalazy velona. esory moa io blouson-nao io. Tsy io le blouson namonosanareo an'le zaza iny? Io mangamanga io. Namonosana azy? Eh. Io Io no ohatran'ny mipetraka akaikin'le Misy lamba zaza io. manga zay ao. Lamba fa toy tsy Lamba. toy zany mipetraka amin'ny fandriako. Ambony fandrianao? Fandriako toy, fandriako amin'ny Eh, de tany. tratra sary Tratra aby. sary eo io. Eh, eka, ankazony matoy anaovany amin'io. Lamba Tsy hafa ty tsy gnanaovany amin'io ankazo ty ka. Fa le lamba ifonon-jaza igny, manga avao koa le lamba zany fa lamba namosana azy fa tsy ankazo ty fa ankazo ty namboarany tamin'io. Mbola io zany Téléphone teneniny n'iza le hatrizay. nakana le video? Téléphone-ko. Ay, de io zaza io ve nasianareo formol ohatry misy formol tsisy lio mihitsy nge zaza io. Zay zany tsisy tena tsisy lio satria raha maty tampoka io tsy tsisy lio. Tsisy ninonino zany mbola hisava anazy agny sika tsisy fofoka io tsisy ino zany fa hevo nahavoa anazy. De Maty rehefa tampoka io raha io tsisy tsisy rehefa niazonareo zany le maso iny de nalevinareo amin'ny akaikin'ny nisy anazy eny avao? Ah, naleviny zalahy ambodimbody vohitsy agny misy ny raha io. Ia nandevy Ay anazy moa any? nandevenana ny nangalanareo ny mera. Ia moa zany rehefa nahazo sary zany tonga de niala. Nangalana an'le masony? I nandevegna azy. Nandevenana Tsy azy. ambodiny vohitsy igny io ataoko raha ambody vohitsy igny. Le razana? Tsy raza. Raza kay. Nandevenana an'le fatin'le zaza Ay, iny. Igny ny tana tika nandeha. eh, la nandevenana ny faty io zany de ia nagnariny tegny koa ia. Ianao tegny? Tegny. Hitanareo zany izy io? Tena hitanay. Fa tsy ho alain'olo io? Tsisy olo mahita? Tsy nalain'olo zany satria. Natao fandevenana tena natao le tena Natao fomba mihitsy. tena natao fomba le tena nalevina le tena tsy mba natao poka raty zany. Tena Fa le nangaliana na tany ny vilia fihinanany aby miaraky sotro fihinanany azy nampiarahinay agnaminy agny aby. Tena nataonay ary fomba ny fandevenana azy. Ay, de izay zany rehefa hiverenantsika amizay. Rehefa ny niantso an'le zalahy le Sambia moa sa iza zany niantso an'i Antananarivo? Sambia niantso ny Antananarivo. De izay no nampandeha ny Lohambary any. Lohambary amizay zany. Kely moa, niantso niantso anay Sambia io. Sambia io moa tena nampiharo anay aby henany toa. Satria Sambia io fa ny mpinama mitofa ela. De miaraka amin'ny alalan'ny sefo chef donné zao. Nafa iny avy tafara toy amizay nafa ny maty raha ao ny re de avy niantso anay reke. Ay hitako aho re zoky lahy ein. Misy deba tena deba mampipahintagna ahy mekimeky Antananarivo. De miteny ahy mama rô, hitao zandry io rô ein. Zaho mbo tsy ary nahare ty olo nivelogny raha ty fa tegna tafajambaka. Sao de ary tsy marigny zany. Tena atokisako io izy. Tena atokisanao ein. Aha, hitanao aho e, matoa aho tsy mampiasa numéro maro e, misy antony. De. Zandriko io, zandriko fiavaratsy aty io, de sao de rô misy fitaka, ah tsisy fitako izy, tsisy fitaka eh, ndao ary ô, ampiantsoana aho. De nampiantso ahy moa olo io. Misy zandry kely zay nampiantso ahy. De zandry kely zay koa Antananarivo. Ndia. Ndia. De mipetraka aiza? Mipetraka commune BPA. De iza le tanàna nisy an'io tena teo? Ankily. Ankily, fokontany BPA. Fokontany BPA. Commune iza izy teo? Commune Benato. Benato? Ary ianao? Anaranao? Andrianaozy. Mipetraka aiza? Agnalabe. Fokontany Agnalabe? Ao, fokontanin'i Abrano. Abrano, commune Mabo. Ary ialahy? Miarisoa. Miarisoa? Digila. Miarisoa tena anarako agnaty quartier. Ein, Digila. De fokontany Besavoa. Ah, fokontany Tanambao Tsirandrano, district Bekily. Fa niasa mikasy izy, zany niaviako. Fokontany Tsirandrano, district Bekily. Commune Tanambao Tsirandrano dia fokontany Tanambao Tsirandrano district. Dia lahy mipetraka Ihosy eo? Ia mipetraka Ihosy eo izy ta mandalo eo fa miasa mikasa kisoa. Eny e, dia miasa mikala fa mipetraka Besavoa ao. Ia. Hein? Lombardini, fokontanin'i Lombardini, fokontanin'i Mahatalaky, distrikan'i Betroka, kaominin'i Betroka. Gendarme vandy. Misy gendarme ao. Zay ihany no mahafaty an'lah satria lah mandainga. Maliota Jean Pierre. Maliota Jean Pierre. Taranjokombe Vositra, commune Beteza, district Bekily. Le inona ny ataonao Sonala? Mamboly. Dia mipetraka aiza zany? Tanambao, Tanambao Somontsoy. Fokontany zay? Dia commissionala? Ary Razokibe? Anaranao mihitsy? Franklin. Ah. Distrikan'i Betroka. Fokontanin'iza? Mipetraka Matalaky. Fokontany Matalaky? Dia ao amin'ny commune Betroka zany? Dia amin'ny commune Betroka. Marina zany mpampianatra? Alao aloha ty maha-bogosy an'lah ty. Mpamono tena. Enao manko no tena tety. Elah zany tena naka an'le le varira tao. Iza ny anaranao? Moussa Zafary. Mitenena mafy rangaha. Moussa Zafary. Iza? Moussa Zafary. Eh, mipetraka aiza? Mipetraka Abrano. Aiza? Abrano. Fokontany io Abrano io? Fokontany Abrano. De commune an'iza? Ary alah ry zandry? Retiazy. Ray mipetraka zany ianareo sa? Retiazy. Ray tanàna? De mipetraka aiza? Anagnasoa. Fokontany io? Fokontanin'i Ambindasidy. Ay, Anagnasoa fokontanin'i Ambindasidy a. Eh, De commune Benato. Benato. Benato Toby. Aiza moa misy an'le Benato le ty? Andrefan'i Betroka. District-n'i Betroka efa koa. Njangany e? Tsy any akaikin'i Jangany any? Akaikin'i Jangany fe commune Benato. Benato. Ary le rebara i bara mipetraka aiza? Bara amindre mandevignagny sy araky tegna ray aman-dreniny bara fa samby olo raha. Mpandehandeha avao. Ary zalahy maty io. Rambo. Rambo. I bara tena akaikin'ny tiana mpisangana apela amin'ny bara. Mpisangana apela amin'ny bara? Iza moa ny anaran'ny fiavy? Ousmane. Ousmane. Mipetraka aiza moa i Ousmane zany tena fokontany misy an'i Ousmane? Ya Ranohira iaho zao. Dimanjanako. Ao amin'ny fokontanin'iza? Ao Ranohira ao? Elah aiza? Iza ny anaran'lah? Iza? Ana tenena mafy moa ry be. Tsy mitovy? Mipetraka aia? Sorano. Fokontanin'iza io? Benato? Commune iza? Fokontany Sorano koa dia fokontany Benato commune. Commune Benato? Fa tsy iarahanareo? Aia moa ty le commune ny Zangany. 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 Ah, izy avao zay commune any Benato zalahy reto. Commune Benato. Ah. Ary ialahy beau gosse? Aiza ialahy? Iza anaran'lahy? Iza? Retoza. Retoza. Foko mipetraka aiza? Mipetraka Ankily. Fokontany fokontany io? Fokontany Bepea. Fokontany Bepea. De commune iza? Benato. Benato. I dokotera. Aiza? Inona tena anaran'ny lahy ty moa? Abriol. Abriol. De mipetraka mipetraka aiza? Mipetraka Betroka e. De Betroka ao Manisy. tampon-tanàna Boka. Eh, Manisy. Manitsy. Mpamono polisy. Iza ny anaran'ny lahy? Miteny ana mafy leroa. Sambia Jean Pierre. Iza? Sambia Jean Pierre. Sambia Jean Pierre. Aia lahy mipetraka? Bekily. Bekily. Ao amin'ny fokontanin'iza ao Bekily? Commune Tanandava fokontany Analamary. Ka ino zany ny ataon'ny lahy ambinda any? Ay anabinda any? Miasa vato sapeur. Miasa vato elisa manana taratasy zany elah mandehandeha any io? Misy passeport? Misy fanatavela. Misy vato eo anabinda eo? Misy vato eo Ousmane? Raha sy taloha teneniny agny nisy fantôme taloha fa efa ela be zany fa de tsy haiko. Tena olona mpanao ratsy ialahy de mandehandeha fahatany fotsiny tena ataon'lah. Le riz zany nahazo azo any. Ary Isa roa telo ahoy le ataovy mise à jour le anona anao fa tsy milamina. Iza ny anaran'ny dokotera? Iza? Mipetraka aiza? Mipetraka Ambinagnisoa. Fokontany io? Oh. Fokontanin'iza? Fokontany Bekondro. De commune iza? Commune Zangany. Commune Jangany? Oay le. Ka inona ny iarahanao amin'ny zalahy Mahabo reny? Elah zany no avy any Jangany. Ay le olo tokony eo. Tanà iza anarany? Oay le, ohatran'ny tsy hita tsara. Ia ny anaran'lah? Tsitroa. Tsitroa? Mipetraka aiza? Mipetraka Amparibe. Amparibe, fokontanin'iza? Any Zangany, any Manombo. De commune iza? Zangany. Nga moa tsy mpizandry nareo sy zalahy ty? Mpizandry ahay fa i anaka mpirahavavy ahay da olo manoko De aminahy. samy manana ny toerany ipetrarany nareo? Ah, ok. Elah zany le mpaka an'le varira le amidin'ny babany. Tsy milamina lesy.